Atolotry ny Radio L'Ambassadeur anareo indray izao ilay tantara mitondra lohateny hoe. Segondra farany. Ho velomin'i Solofo, Hery, Roger, Iaina, Simonety, Felana ary Sahondra. Fa mbola misy inona ry dadatoa toa ohatran'ny nampianasinao izay mivady e? Ie! Najanoko kely nareo roa fa misy zavatra tiako ho resahana aminareo e! Fa mbola misy zavatra tsy milamina ve ry dadatoa? Tsy hoe tsy milamina fa euh tiako tsy handeha amin'iny lalana nizoran'ny rainareo intsony nareo e! Ka nareo roa mihitsy no tiako asiana teny kely eto. Tsy mazava amiko izany fa hazavao tsara ry dadatoa a! Midira aloha dia mipetrapetraha e! Eny e! Hitanareo tsara fa ny toaka moa izany no nahafaty an-drainareo. Humm. Tena fahafatesana nampalahelo mihitsy fa dia potika tanteraka ny vavoniny hozy ny dokotera. Ka izay mihitsy no tiako hananarana an'i Sery Boniface a! Aza mandeha amin'ity resaka toaka ity intsony. Tsy manapaka ny tenin'i dadabe aloha e! Fa angaha moa izay maty dia tsy maintsy hoe toaka daholo no mahafaty azy e? Ee, tsy izany no tiako ho tenenina fa ny indray-nse anie mazava be mihitsy ny taratasy avy any amin'ny dokotera e! Fa angaha moa ry dadatoa izay maty dia tsy maintsy hoe matin'ny toaka? Tsy azon'izay mihitsy ny zavatra tiako ho tenenina. Ny iray-nse anie dia efa hitam-poko hitam-pirenena fa dia taizan'ny toaka mihitsy e! Ary tany amin'ny hopitaly izy, iny tapitra iny ny ainy noho ny fahasimban'ny vavoniny hozy ny dokotera. Tena marina tokoa anie izany ry Boniface e! Ka mandraisa lesona e! Mba jereo ny zava-misy e! Dia mampitandrina an'i Sia. Eny e! Ekeko aloha ny tenin'i dadatoa e! Tsy ho hita eo ve ny ho avy rehefa avy eo ko zavatra, ny fahafatesana koa nge rehefa ho avy tsy azo ferana e! Eny hoa ka dia mba mahaiza mandray lesona, rehefa hita fa tsy nety ny nandehanany teo aloha dia mba ahitsy ny lalan-kizoran'ny aty aoriana. Ee fa dia misaotra anao ry dadatoa mananatra anay fa tena manana ray aman-dreny tokoa zahay a. Ee. Mampalahelo mantsy ny zavatra nitranga tamin'ny rainareo teo iny e. Tsy fantatr'i dadatoa fa izy iny ange mahavoa azy izy tsy dia misakafo loatra nefa izy misotro e. Mety any ngamba le izy no mipetraka fa tsy hoe le toaka no ratsy. Ee, aza manao an'izany fa rehefa tsy mety dia tsy mety e, ajanony fotsiny izao. Ka ny dokotera range mampirisika hoe mila alcool ny vatan'olombelona dia dadatoa nefa ohatran'ny mitsipaka an'izay nge zany raha azoko tsara e. Ka samy hafa ny hoe alcool kely indray mandeha isan-taona sy ny misotro isan'andro isan'andro ko. Ny indrainareo anie isan'andro isan'andro e, raha tsy intelo isan'andro ohatran'ny sakafo aza ko. Ajanony e! Ie, ka andeha amin'izay ary za tsisy faharivo ny andro. Ka raha ohatra ka tokana nafaty an'i Dada, zay zana zany mba ho fatin'ny divay? He moa zany ataon'i se ry Boniface. Ry Edvise a! Ao aloha mba omeo vola kely ihany aho fa misy ilaiko vola e! Vola atao inona indray izany e? Misy ilaivako azy, misy zavatra vidiako izay. Ilay hivoaka any aho mantsy dia ohatran'ny ilaiko ilay izy. Inona ko? Zavatra inona izany aloha? Mba omeo vola kely aminy aloha fa ho hitanao eo rehefa avy eo e. Aa ka raha tsy zavatra fantatra izany tsy hanome anao mihitsy aho. Izay indray neny Edwige izay. Inona e? Ka tsy vola betsaka ange izany fa 500 fotsiny e. 500 ve io fotsiny e? Fa inona anefa hoa ilay izy? Atao inona? Tsy marary ny lohako hoa dia mba saika mba hikaosôma kely e. Hay ny ilaiko azy. Ianao koa manatsafa. Resaka toaka indray? Za ary zay nga dia nisotro betsaka tsony. O ry Boniface a! Adinonao ve fa io anie no nahafaty an-drainao e! Dia mbola handeha amin'izany koa ve ianao? Za indray zay raha edy sy ny sermon. 500 fotsiny ry se fa maharary be nge ny lohako e! Tsy hanome an'izany mihitsy aho aloha raha izany e. Tena tsy hanome aho. Dia mba meo amin'ilay volako any aminao ary e. Humm. Ianao tokony hanako 2000. Tsy hanapoizina anao mihitsy aho. Mitovy amin'ny manapoizina anao ihany anie aho raha manome an'izany e. Za ve mananatra anao dia za indray no hanome anao? Dia ho amidiko izany ny famantaranandroko raha izany no iziko. Fa dia mahatsiaro matiatoka be mihitsy ve ianao raha tsy misotro toaka e? Tsy hoe matiatoka fa ny atiko mihitsy no mavesatra e, rehefa tsy misotro aho. Tsy aminao koa ilay toerana ange dia mora aminareo no miteny e. Aa. Ka raha mitohy ianao izao dia lasa fahazaran-dratsy e. Izay no tsy tiako. Za mahafantatra ny tokony ataoko foana. Misotro kely ary aho vao maika miverina tsara ny saiko sy ny mémoire-ko rehetrarehetra io. Dia isaky ny misy zavatra mahazo anao dia izay foana ko. Ka tsy mahavita asa mihitsy nga ry Edwige raha tsy somary mi-pince kely e. Eii. Ny anao fitiavana te hisotro toaka fotsiny fa manina raha ny sakafo no atao tsaratsara? Ny sakafo ve tsy hohanina fa mba mila fangarony e. Tsy moramora ange no mitarika sarety ry se. Ny anao fitia te hisotro toaka fotsiny Eta mavesatra be reny ny bataina, ny tena mba mila manao essauffement kely aloha ny andro mangatsiaka dia mba misotrosotro kely fotsiny fa tsy betsaka fa 500 zay nge raha tsy ampy ahy fa dia mba Mihitatra iny miafy. rehefa avy eo. Hanao accident any ianao ny farany. Karama sasa lamba keliko ty tsy omeko anao ka. Midana mitady any amin'izay ahitanao any. Eny ary ko. Amin'izao tsingerin-tenan'ny taona nahaterahana izao ry Edwige a, dia faly za vadinao zany manolotra cadeau sy manoroka anao, ao roa kely zany vadiko zany. Mouah! Aii! Mialà ary fa makan-doza ny fofon-toakanao zany ka! Aza hilikilika ry Edwige a! Mahatsiravina ko! Za nge mba manoroka anao, ao ny takolaka avy izy tsy vita. Aa! Nkisana! Fa zao ity le cadeau de raiso am fo a! Fa inona nefa zao iny cadeau nentinao iny? Ty e! Ty eh! Ao aloha jerena. Io! Vokatry ny foko. Andre Gako! Tena lehilahy adala! Tsy misaina mihitsy ianao ty! Mba anniversaire-ko ve dia tokony hataonao cadeau? Fa ahoana zany tamena be zany ry Advise a? Ka adaladala ianao ka! Ny sava-mba nitaokako le aza hum sao dia mba tsy rariny cadeau ve angaha no omenay dia rehefa tsy tianao koa tokony Ataoko inona koa io? Zara ve mananatra anao dia za indray no hiditra amin'izany? Tena volamena mihitsy ny tarehako sao dia mba tsy rariny zany ra Edwige a! Tsy rarahako e! Raha tiana pehako rehefa tsy tianareo fa nareo koa malay ilay fonosana. Andray kosa ry dada e! Tsy mety kosa izany ataon'i dada izany an! Tsy mety ahoana koa ry kalakely ity a! Toaka ve no omena an'i mama dia mba hety e! Ohatran'ny cadeau izay tiany amenako angaha moa misy hoe tiana fa dia efa manome dia mandray ianao satria ianao tompom-petiko. Sao dia efa mba tsy rariny izany dada a! Tsy rariny ahoana e? Tena tsy rariny izany fa mieritrereta ihany. Ka io ange misy tsaky nge ty nananareo azy fa tsy hoe siaka maina be, za ara tsy mahavidy an'ireny toaka ngezangeza reny fa ny ahy toaka gasy fa mba hoe mba fety de mba miala vola misimisy eo. Hatramin'izay niainako teto an-tany aloha mbola tsisy an'izany hoe lehilahy nanolotra toaka ho an'ny vadiny Fanao ny olona za fa nareo vahiny e. Ao ry Paulette mangalà kaopy aonjoritra anao de ao fandombera tsely telo mianaka ao. Dada ve adala e! Za ndray dia tsy azon'i dada amin'izany. Tonga koa rangaha tsy azo ifanarahana mihitsy. Alao pehako irery rehefa tsy hisy hamelona reo e. Tandremo ary sao hoe mamy tapiny eo ka avy eo izay indray no hananganana ady eo a! Hum. Ody! Mandroso e! Ie, dia ahoana Razoba? Hay ve ianao ihany e, Ie, za mandrosoa, ihany. mandrosoa ka. Nga Bono tsy eo? Iss. Iny ve hody eo raha tsy mandrefy lalana indray e? Aia koa e! Dia mety ho alina be ve? Arakaraka aloha e! Indraindray izy mba tonga alohaloha ihany nefa matetitetika mihitsy izy no tonga. Za very androko indray. Fa misy inona e? Ka misy bizina saiko horesahako amin'izay ko. Sy mandrosoa aloha dia resaho amiko ko sao dia mba mahasoa anay ihany. Zao no izy Razoba. Nahita fidiram-bola tena tsara aho e. Dia ohatran'ny tsy vitako ireny ilay izy dia izay no saika ilako an-dRabono hoe mba afaka manampy ahy ve izy. Fidiram-bola inona aloha izany e? Hazavao tsara. Mandray eo amin'ny 300 000 par semaine eo izany ny anankiray aminay. Tsara kosa izany an! Ie, 600 000 ilay izy fa zaraiko roa izany mba ameko anareo ny antsasany e. Sady mety ilainareo izany sa manao ahoana Tena ilaina mihitsy ko hitanao ihany ity fari-piainanay ato ity ko. Dia ahoana re izany e? Nefa raha mba eto izy izao dia mba tsara mihitsy ilay mifanatrika noho ilay hafatra miampita. Marina aloha izay fa na izany aza tonga dia efa mba Sady maika anie e! Zao ary e! Tandremo fotsiny aloha miteniteny amin'olona fa tena tonga dia any amin'ny fonja vao mifankahita. Fa asa inona aloha izany sao dia zavatra hafahafa ka. Hitanao, misy olona mpanatitra toaka gasy izay ao amiko ao. Dia saika hoe Rabony no asaina mi-livrer an'ilay entana. Efa matotra be ilay izy e! Efa hitako daholo ny lavaka hanaovana livraison. Dia izay no tena saika iarahanay miasa. Mitatitra fotsiny izy fa tsisy fahasahiranana ho an'azy na ny kely ary. Miantso fotsiny aho izany, mitelefaonina fotsiny hoe tongava fa tonga ny entana. Dia efa tondroko ny varavarana hidirana izy dia efa milamina. Ohatran'ny asa hafahafa anie izany e! Asa hafahafa ahoana e? Tsisy asa ratsy izany amin'izao fa izay ahitana vola aloha dia izay no zava-dehibe. Humm, ka voalohany indrindra aloha an, mety hampidi-doza. Faharoa manarakaraka izany an, vao miha hampidi-kizo amin'i Boniface izany satria izao. Tsy azoko. K'izao ary izy mbola tsy amin'izany toerana izany efa mamo lavako mainka fa hi-livrer toaka izany tsy dia efa hum, hilomano ao. Ka, ka, aa, ianao mihitsy izany ohatran'ny tsy te hiadana ka. Tsy azoko mihitsy. Tsy any amin'ilay te hiadana sy tsy te hiadana fa tena ilay loza mitatao mihitsy. Dia ahoana izany ary e? Tsy raikitra izany? Humm. Raha sahala amiko aloha tsy raikitra ka. Za raha vao saika hiteny aminao hoe mba hanaro izy ko. Hanarina, fa nga izy maditra? Hanarina amin'ity fisotroana toaka ty ko. Hay ve! Ssss. Inona ary izany resaka izany? Nenay io a! Tena tsoriko aminao mihitsy Razoba fa zao a! Ny lova avy any amin'ny ray aman-dreninay. Ary io koa nefa nahafaty an'ny ray aman-dreninay ka tsy hamelanay hatramin'ny farany na inona midona na inona mihatra. Andry. Izay aloha dia atao tsara fantatrao izay ka raha izany antenainao dokotera hanasitrana azy? Aza manantena. Dia raha azoko tsara dia ianao koa izany misotro? Tsy azonao tsara angamba izany resaka izany e. Rano fisotronay re io a! Io no mahavelona anay ohatr'izao. Loza ity. Tsy hitako izay mahaloza an'izany. Mitovy amin'ny olona rehetra rehetra misotro ihany io ko. Humm. Tsy lasa ka. Dia ahoana tsy mety aminareo anie izany izany zavatra resahako izany e? Tena tsy mety aloha e! Shh, ko inona izany lany andro fotsiny aho lany frais nankaty fa lao aho handeha dia mampamangy any amin'i Rabôny any dia rehefa mihaona izay teo ihany ny fandehany ary e! Fa inona no tena aretina manjo anao ity e? Tsy fantatro aho fa marary be ny lohako dia iny amin'ny hatoko aky iny manakotsako daholo e. Hitako efa hatramin'ny alina mihitsy ianao no hitako mafana be a. Fanimpanina be mihitsy aho. Hum, dia izao manao ahoana? Tena mbola marary e! Maninona anefa raha mba itediavanao fanafody aho e? Hatry ny alina aho tena marary e! Hum, zavatra tsotra io tsy mila fanafody betsaka ry se a. Fa angaha. Efa nitondra fanafody aho fa aza matahotra ianao. Hay! Dia inona ilay izy nefany? Ao, mandraisa. Te. Fa, fa inona iny e? Misotroa, te misotroa. Hum. Fa toa misy fofona be izy Ao ianao fa inona ary ity? Ao, misotroa. Zavatra mampafana ity sady mahasitrana anao. Ay! Ary toa mangidy be. Ao e! Ao fa tsy manino iny fa arakaraky ny isotroana betsaka amin'iny no mahatonga an'iny ho mamy e! Ao fa rehefa misotro elaela ianao dia mamy foana io. Ao! Ao! Tsy tiako a! Mba fanafody hafa alaina. Indray mandeha kely sisa dia lany. Ao! Alefa! Tapery daholo e! Tapery fa raha vao kelikely io dia mangidy ohatr'izany foana fa rehefa hohaninao betsabetsaka io mamy e! Oh, oh, ty sisa. Angalao paracetamol moa ko. Ty tsy mila paracetamol zany ry Edo fa tonga dia mandeha io ah. Fa rano ty dia sitrana ianao. Tsy hitanao efa mafanafana ve ianao zao? An? Kely sisa, kely sisa, ao. Dia mbola sotroina ihany ve? Tena tsy ho laniko intsony marina e. Ao, iny sisa, alefa. Farano, farano mihitsy, farano mihitsy fa aza avela hisy hijanona. Zay. Ok zay. Ahoana hoy siko ty farany ty ary e? Ohatran'ny fampanina anie ny lohako vao may fampanina e. Tsiron-javatra ve izy ohatr'izany e? Tena tsy mahay mihinan-kanina mihitsy itony olombelona itony. Tena fampanina indray ny lohako. Manao anie izy izay? Miampy ihany. Ay! Sady iny nge manena ny hirifiry any anatin'ny vatanao any e. Mamay be daholo any anaty vatana. Zay mihitsy no ilaina izay mafana izay. Ao. Angalao siramamy kely aloha ka. Ao fangalako tsaky ianao. Inona no azoazonao, akoho mendy sa brochette sa atikena? An? Ka le vavako anie ohatran'ny mangidingidy izany, ohatran'ny tsy mahalany sakafo mihitsy. Ka zay no mahatonga anao nanome an'io fanafody iny mba hampisokatsokatra ny vavoninao ko, iny nefa tsy maintsy mila sakafokafo miaraka aminy e. Angalako vetivety. Raha manam-bola ihany ianao dia mamonoa akoho dia rona koa no tena ohatran'ny tsaroan'ny vavako a! Asio sakamalaho kely. Hay, ndao ary ambarako vetivety aloha dia raha mbola tsy ampy ilay hanina mbola afaka matsaka indray mandeha a. Ny amin'iny aloha aza ampiana intsony fa tena hum tsy laitrako ka. Amin'ny voalohany fotsiny fa rehefa avy eo ianao zavatra mahita ny tsirony. Fa maninona hoa ianao raha mividy paracetamol na nivakiana? Tsy ilaina izany sady tsy mandaitra intsony izany rehefa nasiana an'iny fanafody ve izy ohatran'ireny e? Tsy efako ka. Inona ange hitako tsy ampy hafanana no mahatonga anao marary e? Rehefa tsy hividy paracetamol ary ianao dia le akoho aho vonoina. Hay, aleo amboariko vetivety ary aloha fa ilaozako ianao e. Ao aloha mandraisa kely nga loatra. Ao lesy resy fa le tiako ohatra ry olona ao. Ty inona ary ty miandahy miambavy misotro toaka ty? Aza mody fanina eo moa nga loatra fa ry Lynn aza ve vehivavy misotro dia nareo indray no tsy Fa nareo ve adala ry Boniface a? Adalana inona fa adala ve? Vadinareo ve dia ampianarina misotro toaka ohatr'izao? Zay ampianarina ahoana fa izy koa mirevy dia miara-mirevy zay roa e! Dia tokantrano inona no tokantrano vanona amin'izany miandahy miambavy misotro toaka izany? Ka efa misy hatraran'lah io dia raino fa aza be pheromone lesy ry Lex a! Aza terena hisotro an'izay zavatra tsy tokony hohaniko aho fa zavatra hafa no nahatongavako aty aminareo. Sady amin'izao koa anie nganoatra mbô adinodino le problème e! Raha mba fantatrareo mantsy fa ny fahasalamanareo anie amin'io dia tena mihasimba mihitsy e. Io re ry Dvy sy ry vieux Lex ohatran'ny kamo izy mandray alialy io. Aa mialà fa tsy tsy mila an'io aho e. Io Ny tokoa volako moa mbô fotsiny ihany ref nahatongavako aty ahoana le le vola. Misy tsaky io moa fa aoka aloha le vola rehefa avy eo resahana. Dia tsy menatra ve nareo amin'izao? Vola inona moa zany ry ry Dvy a? Fa le Fa vola sao dia hodianareo fanina nomeny ary ny antsika volako e? angamba zany ko inona e? Hodianareo fanina ny volako a! Fa angamba ianao ry Dvy nindrana vola tany amin-dry Lex a? Tsy nindrana fa nangataka ny tena marina e! Le vola nangatahantsika indray andro ve izany? Eny oa. Reto tena olona adala mihitsy. Hodianareo fanina indray ny vola nindramanareo taty amiko a! Feno kely ny vavalahy ry Lex fa adala ahoana a? Zay ange nangata-bola tany amin'ny lava tsy lirana no tena marina e! Eh! Fa nareo mitady inona amiko e? Rehefa mamy nareo dia hodianareo fanina ny volako. Tsisy mody fanina amin'lah ry Lex fa vola inona moa zany ro dia Vola 40 nalainareo hoe narary ry zanakareo dia nihinana vola 40 nareo. Fa tokony nangataka re tsika ry Dvizy. Lany isotroan'ireto toaka fotsiny ny vola. Tsisy zaza narary zany akory angamba. Ora loatra. Oh lety Lex, narary ry zanakay dia tady vonjy tany aminay izy, tany amin'lah zay an, dia nanome vola ara-dalàna ialahy hoe ty tsaboin'ny zanak'ialahy. Hay, hay manaiky ihany e. Dia androany indray ialahy hitaky vola manahoana fa vola nomena ny hoe hitsaboana ny Tsisy zanak'ila. nomena zany ny fanarahantsika tamin'iny fa indramanareo. Sady zao aloha, olona nahatsiaro saina tsara anay tamin'ireny fa tsy mamo a. Ka ny fanarahana dia omenareo anay noho ny tsy fisiana ko inona? Tss, tena ela be zany e! Halako mihitsy ny aho miresaka amin'ny olona mamy ity. Filam-banina lehilahy ry Lex fa inona volamena manome tsy ho omena dia avy eo alaina. Andeha aloha e! Andeha fa mahasosotra miresaka amin'ny mamo. Ahoana koa aloha ialahy e? Miverina eo aho rahampitso aho rehefa tsy mamo nareo. Zao ry Colette vao zao olona matontolo zao a. Vao zao hafa ianao ve Marina? Ndeha retsy vao zao fa ndry kosa. Ie, tonga aho ka le vola araka ny fotoanantsika omaly e. Le ty ndray. Kaky io. Dia mbola mamo ihany ve nareo e? Tena mila vanona mihitsy ty Lex ty ka. Elah letsy aza be saina eo le ty a. Be saina ahoana e? Fa mody mamo kosa nareo ty fa aiza koa dia hisy olona mamo isan'andro zany sady zay mpianakavy miandahy miambavy mamo daholo. Fa zao aloha e, aleo aloha re aloha. Tsy zao a, za tsy te ho be resaka aminareo fa omeo fotsiny ny volako dia andeha aho. Volavola zao ihany inona ny volamena lahy hoy inona an? Zay nangataka vola tamin'lah fa tsy nitrosa, tsorinay amin'lah zay. Ka efa niresahantsika omaly anie Razoda reny e. Andriamanitra o! Valianareo fotsiny zao zany ny volako an? Tsory rangahy rehefa tsy menareo dia andeha. Lalo aza be be saina fa ity ataon'lah ty koa tsy mety mihitsy le ty e. Tsy mety ahoana? Inona no tsy mety amin'ny ataoko inona? Ohatran'ny miseho milay zany ialahy rery no miseho maningana ny fianakaviana sy ny mpiray tampo. Maningana ahoana? Tsy manao fanao mpiray tampo mihitsy. Rehefa tsy mamo ohatranareo zany dia tsy manao ny fanao mpiray tampo. Zo le ty rehefa tsy mamo ialahy dia tsy lehilahy ialahy zay a. Raha tsy tia adala ohatranareo ko. Adala fotsiny le ty, tsy manan-tsaina afa-tsy anakorontana Izao izany ny mety saim-bahoaka vao aminareo maraina. izao, ampianarina misotro toaka daholo ny vady aman-janaka. Jere ankizy vavy kely io koa dia efa jere ty tsy mahazaka ny tenany. Zao ny fiainanay fa tsy raharahanao zany e. Sady azo idirana lalina letsy izany fa izay mahasolo ialahy sy vady aman-janak'ialahy atao afahany vary amin'ny kitapo Ka raha koa dia vita. manam-pahendrena ialahy dia meo ny volako. Ka tsy manana izay dia haninona ialahy e? An? Tsy hanome izany nareo? An? Tsisy hanomezana an'lah koa e! Inona no omenay anao eo e? Sady nilaza kosa kay elah mandeha any fa aty an-tranon'olona aty elah malaky taba, sady elah zay zandry kely io koa no hibaikobaiko zoky eo. Eny ary. Lasa elah e! Ndry kintana ela fiomana loatra ka! Adiny firy ny olona miandry an-dry? Azafady akia fa za ara saika tsy hianatra fa marary be ny lohako. Fa ahoana koa? Tsy haiko mihitsy hoa izay mahazo ahy fa ohatran'ny mararirary foana ny lohako. Eny e, andao aloha handeha fa tara ary. Arono akia ry Paulette. Ah. Ndry ve eo misotro toaka e? Aa! Fa ahoana? Tena maheno fofon-toaka any amin-dry foana any aho a! Ka hitan-dry e, za bedy dia notobahan'ny dadanay tamin'ny alikaola ny akanjoko. Dia isan'andro ve dry dia voatobaky ny alikaola foana? Tsy vao androany anie izany naheno an'izany e! Eny e, indraindray koa izy misotro dia le toaka sotroiny iny rehefa tezitra izy dia tobahany aty amiko. Sh, lazao moa ki izay marina a! Tena marina anefa maheno fofon-toaka any amin'ny vavan-dry foana aho isan'andro izao e! Sady izany koa raha fantatry ny mpampianatra tsy aleon-dry ary mba za miteny an-dry an'izany fa tena tonga dia voaroaka angamba ndry. Eny ary e! Ndry irery no tantarako an'izany fa ao aminay izany misotro daholo i dadanay a, mamanay, izay rehetra rehetra ao tena ohatran'ny ohatran'ny hoe io no rano sotroina. Aiza! Dia ndry koa izany misotro? Dia tsy hitako ki fa forcer-ny foana aho hoe sotroy. Farany lasa zatra aho dia raha vao tsy misotro ary aho dia marary be ny lohako. Fa tandremo ndry miteniteny an'izany fa afa-baraka. Andre kaky ianao ô! Tena mba tsy nampoiziko indray izany. Za ary mba malahelo amin'ny fiainako e! Mahamenatra anie akia izany e! Ie, fantako tsara izany, ohatran'ny efa voafatotra isan'andro isan'andro. Raha vao misy mipetrapetraka eo dia dadanay mihitsy akia no miteny a! Izy sy mamanay miara-miteny hoe io dia sotroa, indrindra indrindra moa ko mikohaka sy ohatr'izany, ah dray! Tena malano be mihitsy ah! Tena efa ho andevozon'ny toaka akia nareo fa mieritrereta ndry vehivavy kely io koa ndrindra indrindra. Toako mahamenatra be fa tsy hitako ze atao e! Fa za ary ny tena mahakamo ahy le hoe efa henon-dry le izy hoe heno misotro isan'andro isan'andro. Za nefa efa maminina pecto a, minina silgoma a! Mba toroy hevitra za Miora fa tsy hitako ze atao a! Raha za aloha ny eo amin'ny toeran-dry a, dia tena misintaka kely eo amin'ny tokantrano ray aman-drenin-dry mihitsy aloha ndry. Satria hitan-dry, ilay fiaraha-monina ao aminareo mihitsy izany nefa tena tafiditra e. Tsisy azo atao fa efa misotro daholo izany nareo, tsisy ray afaka ny hananatra. Dia hisintaka dia ho aiza? Tsy haiko ki fa tena zay mety a, tena miala tao ndry a. Dia manarakaraka izay ndry efa niteny ihany teo hoe efa lasa fahazarana ilay izy dia io tsy ho afaky ndry irery izany mihitsiny fa tena mila manolotra ny fiainan-dry ho an'i Jesosy ndry. Mila tena fiainan-dry ny tenan-dry manontolo mihitsiny a, tolotry ndry ho an'Andriamanitra. Dia atao ahoana akia izany manolotra fiainana ho an'i Jesosy? Rehefa tapa-kevitra fotsiny ndry dia mibebaka, dia atolotry ndry ho an'Andriamanitra ny fiainan-dry, dia Izy ireo avy eo no manafaka an-dry amin'io fahazaran-dratsin-dry io. Dia tena afaka ve? Tena sûr ndry fa afaka? Tena afaka akia! Rehefa manolotra ny fiainan-dry ho an'Andriamanitra ndry dia efa tonga tempolin'Andriamanitra, dia Izy mihitsy no manadio an-dry, Izy no manafaka an-dry. Eny ary e! Ny tena antony nahatongavako Razoba dia ny mikasika amin'i Boniface ihany. Fa ahoana indray? Marary be hoa izy ao an-trano ao. Marary be ahoana e? Marary be hono any amin'ny vavoniny any, manaikitra be nefa ny ao an-trano tsisy vola, tsisy sakafo koa rahateo. Dia izao ve nareo vao mba mahalala miteny aty? Ka izao vao tena marary be izy ko. Ka tokony ho entina any amin'ny hopitaly nge izy izany e! Efa nijery dokotera ihany anie izay fa tsy ampy vola dia zareo manao hoe manao analyse isan-karazany izao hono dia vola kely iny ve? Ka tsisy vola! Dia ahoana? Ka izay aloha ko mba omeo vola any aloha hitondrana azy any amin'ny dokotera fa raha manino maninona eo anie io tsika mianakavy ihany no sahirana e! Dia vola ohatrinona anefa no tediavinao? Sy izay misy any aloha dia hita eo indray ko! Mbola tsy fantatra mantsy izay fandehany any. Nareo koa tokony nampilaza mialoha, za nga zao manambola mihitsy ato an-trano na ny ariary ary. Ka ny aretina ve hampiomana e? Shh, dia ahoana re izany e? Raha 100 000 ve mety ampy loha? Sao dia mba misy mihoatra an'izay aloha ko izay ve? Tsy manana aho e! Izay aloha dia ire mbola haka vola aza amiko, inona ny ataoko eo? Eny e, Ty ary zao volan'olona no omena anareo indray. Ho entiko aloha izay 100 000 izay dia mba miomakomana ihany aloha amin'ny vola hafa fa raha sanatria ny hoe miditra hopitaly izy, be be ihany ny vola miasa amin'izany e. Dia ahoana ary izany e? Tokony ho any aho izao nefa za koa ity tsy afaka fa raikitra eto. Eny hoa raha ohatra aloha mbola tsy afaka ianao dia ilay vola aloha omena ahy dia mba tongava any moa rehefa avy eo fa sahirana aho e. Andraso vetivety ary. Ty ary e, ty 20 ty ihany aloha no misy a, dia mety afa après midi any aho vao afaka mandeha mivoaka. Dia mba omano kely izay fa tena mampalahelo anie izy eo e. Fa manahoana ny fitrangany e? Tena miolakolana mihitsy. Efa grave anie izany Razoby e. Ka izay no itondrana azy haingana dia haingana ko raha tsy izany ve hihazakazaka aty aminao. Tena marina mafy tsy ohatran'izay ilay tsaroako tsara herinandro talohan'ny nahafaty an'i Dada no ohatr'izay ny fitrangany. Aza hitako aza mahita ahy re izany e. Humm tena mila tsaboina haingana izany ka. Aza milalao mihitsy fa tena aretim-be izany. Eny ary fa aleo aloha za handeha e. Ary angaha andeha hianatra sahady ianao? Ie, efa andeha dada fa ohatran'ny efa lera ihany an. Efa nisakafo moa ianao izany? Efa voky. Ie, ka io asotra io ny tambavinao mbola latabatra io dia mandany e. Tolozana mialana fotsiny fa io sotro ny tambavy hoa dia mandehana mianatra. Tsa dada tsy misotro tsony e. Zay mihitsy vao vao saika resahako aminareo sy. Ka zavatra tapaky ny vera ange io fa tsy betsaka e. Raha tara indray manao misimisy. Te hiresaka aminareo sy mama mihitsy aho zao. Hiresaka ahoana koa ary ty? Hatramin'izay tsisy miresaka fa androany miresadresaka. Hitan'i dada, io fisotroana io hoa tsy mety. Ry. Fa nanenina indray moa ty aloha zany ry Paulette no ohatran'ny niova filamatra vetivety vao maraina teo? Tsy hoe vetivety fa zao. Tsotra e, sotroy aloha le zavatra io dia adala mianatra fa tara fa rehefa tara tsika miresaka eto ambony latabatra eto e. Henoy aloha dada a, na tara ara tsy maninona fa tiako hampita kely amin'i dada vetivety. Hitan'i dada tsy mahasoa io. Ny anaovako hoe tsy mahasoa an, voalohany indrindra aloha ny fiainan-tokantranontsika mikorontana be izay tsy izy. Ô ry Paulette a. Ny tsika otrany hoe manala baraka tena. Elolao aloha. Efa impiry ny olona miteny amin'ny sermon amin'izany hatramin'ny dadatoanay ary niteny an'izany dadabe anareo avy eny avy eny Andriamiaro iny. Teny fa tsy mety ny toaka fa tsisy toaka tsy mety izany fa fomba fitondrana azy no tsy mety indraindray. Ka le fitondrana azy mihitsy no tsy mety, le fiainantsika ato an-trano manarakaraka izany an, ohatran'ny fiainana misy devoly be izany tsika ato. Zao fotsiny teneniko an'i Dada andao hiala amin'io dia zao, ny fialana amin'io an dia tsy misy afa-tsy ny fandraisantsika an'Andriamanitra. Ty enao ze zaza voaray ranonorana io ry Paulette ndeha hananatranatra io a. Henoy aloha Dada. Fa teny tsotra fotsiny le a, sotroy le toaka de ndala mianatra fa sao de tsy ampy kely ary ny mahatonga anao miremenina otran'io eo, fa rehefa sotroinao io milamina foana ny fiainanao. Ka za Dada tsy misotro tsony efa afaka aho. Fa nareo sy mama no tiako ho resahana. Ty tena zaza miana-kendry. Fa hatramin'ilay vela indray moa ianao mamalivaly ahy ohatran'izany an? Tsy mamaly aho an! Fa misy tenin'Andriamanitra dada manao hoe andramo ka izahao fa tsara Jehovah. Dia andramo ka izahao hozy izy fa tsara Jehovah an! Fa hatramin'ilay vela koa ve ianao manana filozofiana fivavahana ohatr'izany ireto hatrano ato e? An? Henoy aloha fa dada tsy mihaino mihitsy mba henoy aloha ny teniko. Fa rehefa raisinao Jesosy Ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Ela be zany ry Paulette a! Tsory fotsiny izay tianao atao hoe ho anisan'le hiaraka hisotro amin'ilay ve ianao sa tsy hisotro intsony hiaraka amin'ilay dia Ka raha manapa-kevitra. zay aloha no tenenin'i Dada dia tsy misotro intsony aho Ah satria bon, bon. efa olona afaka aho. Manomboka androany izany a, dia tsy hisotro intsony ianao? Tsy misotro intsony aho. Hay dia sasany antsoy zanakay koa anao fa mitadiava hatrany hitsofohan'ny lohanao dia mitadiava olona hamahana anao sy ny hatokanao mitovy ampianarinao fa zay tsy mahavita intsony. Handray Soit ianao miaraka mirivorivy aminay ato an-trano, miaraka mitady aminay an, soit ianao an mamitavita ny fiainanao any amin'ny sisiny any. Zay ny azy e. Tsy raharahako ary za tsy hihaino intsony fa adala miala Javatara fa sotroa loha dia efa raraka tsika tsy misotra an'io ianao an, dia aza mihevitra ny mihevitra ny hiverina eo amin'io varavarana io intsony. zanakao ve aloha sa tsy zanakao Paulette no vitanao ny mandroaka azy e? Zanakao sa tsy zanakao Paulette? Na ianao ary ve tsy manao fanontaniana adaladala amin'izany? Hum? Fa zanakao tamin'iza izany rehefa tsy zanako? Ka raha ray niteraka zao ve dia vita hoe handroaka zanaka zany? Ny ahy rehefa tsy mifanaraka amin'ny lohako dia roahako. Amin'izay zaza tsy ampy taona iny. Sady izao ry Divizy a! Miseho be saina izy. Miseho izy nitady handidy sy hanapaka. Ekenao ve izany hoe zanakao no ndeha nididy sy hanapaka ato amin'ity tokantranonao ity an? Ka ny anao kosa amin'ny zavatra tsy metiko. Ka tsy manisy hasiny ahy mihitsy izany matoa tezitra. Fa za kosa aloha an, lazaiko anao izao, fa raha maninomaninona any iny zaza iny, tsy miala aminao aho. Hum. Ny azy adalanako. Nga misy ray aman-dreny tsy nana-janaka zany fa ny azy efa tafahoatra dia lasa izy e! Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ty a! Fa zao dia zao ianao a, miaraka amin'ny vava. Andana tadiavo izy dia avereno eto. Ha! Ka raha tsy handeha dia hanao inona? An? Ka mitady izany ianao? Tsy rarahako fa izay ataovy izay ataonao fa za tsy mahay ilay teto fa hipetraka eto. Lasa hoa ianao a! Ary aza raisinao vozon'akanjo. Haingana ianao! Tsy te hahalala an'izany aho fa tsy maintsy mitady ny zanako ianao. Mitady lehilahy ty a! Petahako amin'ny tamaina eo ianao a! An? Asio e! Mazaka ianao izany! An? Teny ary! Hay! Hum? Mbola ampiana? Rehefa malala mandeha izy dia malala miverina eo. Rehefa tsy mahita haniko hanina anefa izy tsy hiverina. Tsy raharahako izany. Rehefa tsy mahita haniko hanina ve izy tsy hiverina eo? Zaza tsy naharary anao nga io? Tsy raharahako zavatra miseho mandrefindrefy ny atidohako. Aleo ho faty any amin'izay alehany any e! Iza miraharaha? Ndanako anao rangahy manaraka izany rehefa malahelo azy a! Vitako ny fiainako. Manao ahoana akia Miora? Ahoana akia? Za ange akia manana problème be e. Fa misy inona indray e? Tena tsy hitako izay atao, very hevitra aho. Fa misy inona hoa? Za anie eto foana manampy an-dry e. Zao akia, za ange ndroahan'i dadanay tao e. Aa ndray? Fa ahoana? Hitan-dry le tsy nety nisotro intsony aho, tsy nety nanaraka ny hadalana nataon-dry zareo intsony aho. Dia tonga dia naka lany akia dia roadroasiny be tao e. Dia izany ve dia nandroasany an-dry tao? Ie! Zao zao tsy hitako ze aleha, dia ahoana angaha zany? Mahereza akia! Zavatra lalam-piainana daholo anie izany e! Indrindra indrindra ho an'ny olona manolo-tena ho an'Andriamanitra tsy maintsy misy fanenjehana kely foana. Fa tahak'izay ihany aho hoa tsy nanaraka ny tenin-dry e! Andray kosa e! Tena marina e, nanenina be ako izao ary tsy hitako izay aleko. Efa miteny an-dry aho fa te, lalam-piainana daholo aho izany. Tandrino tena Andriamanitra ary miteny hoe mety ho halan'ny olona nareo noho ny amiko. Mijoroa amin'ny fahamarinana foana akia fa tsy maninona izany fa Andriamanitra anie manampy an-dry foana e! Sady izy koa anie mahalala ze hevitra heverana an-dry e! Ka raha izany ary alao aho hipetraka any aminareo aloha. Raha izay indray aloha tena mbola tsy mety e! Fa ahoana akia? Sa aleo aloha ary za hanontany an'i dadanay sy mamanay e! Za mantsy mbola tsy afaka manapatapaka an'izany irery satria za mbola eo ambany fahefan'i dadanay sy mamanay. Raha mba azo atao ky dia mba alao mba ho any ah. Imehezan-dry zareo nge za raha ohatra hitany eny amin'ny mandehandeha eny rehetra rehetra eny e. Aleo ky fa resahako amin'i dadanay sy mamanay aloha izao ka andry izao dia ho hita eo ihany izay ataony eo e. Dia mba reseo lahatra izy. Ao fa hiezaka akia za a. Fa inona ity hariva be ity ry Paulette a? Fa avy aiza ianao ary andeha ho aiza? Ie, mety ho taitra ihany ianao ry Dadafara fa somary manana olana kely izay aho e. Olana ahoana e? Tena marina izany an, noroasin'i Dada sy Mama aho. Maninona? Noroasin'i Dada sy Fa Mama maninona aho. no noroahana? Fa inona ny ditra nataonao? Tsy izany mantsy fa. Somary sadaikatra ny hiteny an'ity nefa tsy maintsy tsoriko amin'i Dadafara daholo ny marina. Lehibe dia mamaly ray aman-dreny a! Aa, tsy izany mihitsiny. Ka inona, inona ny androany anao raha tsy nanao hadalana ianao e? Eny e, aleo tsoriko ihany ilay izy. Tena marina ao aminay ao izany an, dia tena hoe misotro toaka ny androtokom-piainan'ny ry zareo, Hum, hay ve e, dada ie, sy mama. ie, fantatro tsara izany. Dia izaho izany tsy tia an'ilay izy intsony. Dia misy namako anankiray izay nanondro anà hoe hoe atolory an'Andriamanitra ny fiainan-dry. Dia rehefa natolotro an'Andriamanitra ny fiainako an, dia afaka tamin'ilay izy tokoa aloha e. Dia rehefa afaka tamin'ilay izy aho izany dia tezitra be ry zareo. Dia lasa halany be aho dia noroasin'i Dada mihitsy aza, natositosika ny ohatran'ny manosika alika ireny. Ah, izay vao azoko. Tsy nanao ny fanaony intsony ianao dia noroahiny? Izay mihitsiny. Hay ve e! Dia amin'izao aho izany efa taizataiza, efa nitady namana aho izany hoe handray ahy. Dia tena noroahiny ve sa mody noroahiny e? Tena noroahiny mihitsiny. Hoe tsy mila anao intsony izy? Ie, natositosika ny Tsy rariny tao-baravarana kosa izany mihitsy, e. natsipitsipiny daholo ny entako ry Tsy dadafara. rariny izany. Ndao tsika sy ianao izao dia ho any. Aa, Hahita lehilahy iny. Ka za matahotra moa fa raha azo atao moa aloha hipetraka aty amin'i dadafara e. Ahoana koa, zanaka naloaky ny kibo ve dia horoahana e? Tsy tsy ara-dalàna izany na eo anatrehan'ny fanjakana aza. Ndao vao any amin'ny fokontany tsika sy ianao. Tsy manaiky an'izany aho. Sao dia mba tsy mety izany dadafara fa maninona raha raisina fotsiny aho? Eny e, manaiky aho fa androany alina aloha ianao mijanona aty amiko. Fa rahampitso maraina tsy maintsy miverina any tsika. Fa izy. Tsy mba manaiky an'izany aho fa ataoko mahita raharaha iny. Izy roa mihitsy ange miray saina tena manaonao tao be ahy e. Ho hitany kely izany. Dia miomàna ianao ry Boniface fa polisy no hakanao eo androany. Indray, Boniface matoa mandeha dia vonona amin'ny rehetrarehetra izay. Azonao? Eny e, dia ho hitantsika eo izany ko. Ny azy hadalana ko aty an-tranoko izy mbalagatra-adiko tsy ho asiako a! Tady raharaha. Ny anao ity aloha dia tena olona tsy misaina mihitsiny. Aiza ve ko rahalahinao iray tampo aminao izao ko vonoina haratra mafy ohatran'ireny. Ka miseho be saina dia tsy maintsy mety ka. Tsy Raha mba zao moa nahalatra iny Boniface ka maty. a! Dia asa izay manjo anao marina e. Ohatran'ny vao androany izy nileralera tamin'i Raboniface. Ratsy an'ireny! Sahaza azy mihitsy re fa raha mbola nahita antsy ary aho tsatohako dia nitsitra teo amin'ny tany Ino teo izany iny. toe-tsainao ko? Ie. Mahalala fahamarinana aho ko mba aty amin'ny trano misy ahy izy no mitapitapika. Re? Io tokatokanao io ihany izao. Tokatoka inona fa lery io tsy mahay mipetraka ko manangatra dia aty an-tranontsika aty ko. Droit-ko ange no mamono an'izay olona mitsalotsalo ato e. Ampahafantariko anao izay raha tsy fantatro ny lokelinao koa. Fa iza ny kely loha e? Za sa ty? Ny zanako aza androany hatramin'izao tsy miverina ato. Ampangino kely ny vava tela ry kala edy a! Fa ataoko malaraka dian'ireny koa tena re mitady a! Hatramin'ilay vila ty tsy mifalaza fitia ty ty. Io ny toaka sotroina hendry tena fa tsy izany ilay ty valina andro aman'alina io fa tsy ampy toaka mahatonga an'ity mirediredy tahaka an'io. Tsy mahasotro ahy e! Ndry! Fa angaha nivadika tamin'ny dila fanaovana indray androany ramatoa ty a? Nefa vita hatramin'izay raha nanenenana. Ah! Ny marina ihany le ataoko ka hanaraka ny dian-janak'ity ihany ity izany raha izao no mitohy. Za ange efa niteny fa vitako lery ny fiainako fa tsy mila tenisana e! Ie! Fantariko an'ity tsara izay, sokafy tsara ny sofon'ity. Ka efa miteny aho fa za tsy hisotro an'io a! Za forforcena eo aho. Miaraka amin'ny vava ry tena dia aorony ny entana tena dia adala ny vokin'ny trano dia mandehana any amin'izay tany alehany ity ihany tadiavo ny zanako ity dia miaraka ato rami ihany terisany. Dia ampahafantariko an'ity koa fa efa ela no nijaliako tato a! Raha miala ato aho efa misy mpandray any. Hum! Inona tsara ity vavany ity an? Raha tsy tia irery ny lelako. Mpandray ahoana moa izany? Hazavao. Sokafy tsara ny sofina e! Nga tia irery ny lehilahy eto ambonin'ny tany? Hay kosa dia efa misy olona miaraka amin'ny tena izany ambadimbadika any an! Inona ity? Ay! Ay! Oadray marina! Tena, tena torana ity! Olon-divisa! Voaza, fa naninona ianao e? Tsy fa naniko nge iny ry Divizy e! Marina ity raha miaina intsony. Inona re no ataoko e? Loza ity marina. Tsy dia inona intsony izany sefo ny amiko a. Mangataka fonona aminao ahako raha mahamety. Tsisy olona azo fiaterana intsony ange izany e. Ny zanako, zanako tokana, noroahako tsy hitako izay nalehany hatramin'izao. Ny vadiko, tsy fantatra na ho faty na ho velona any amin'ny hopitaly. Ny rahalahiko izay terako mba afaka ny handray ahy. Iny vonoiko iny, tsy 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 tia vovoka intsony. Aiza izany Fa izy ity ve moa izany vita ny fifonana e? Mifona sefo lelafiko fa na dia mahalao aho maody fa aza tazomina intsony e. Tsy vita ny fifonana anie zavatra nataonao ramose e. Tena zava-doza be mihitsy ny nataonao. Eny e, ka izay kay ny fonako eto anatrehanao sefo a. Tsy misy azo atao mihitsy fa tsy maintsy tazomina 48 heures aty aloha ianao. Tsy fidiny anah ny re sefo e. Tsy fidiny amin'ny ahoana e? Nentanin-javatra mahamenatra sefo na nilaza an'izany eto ary. Nentanin'ny rano aho e. Ranon'ny olona samy mihinana aby ramose a. Ka tsy le rano nge fa le rano e. Fa rano inona izany rangahy ty a? Toaka re rasefo a. Hay kosa ny anao izany toaka no sotroanako. Rehefa tsy zaka rangahy ty ajanona a. Fa fa ty no tena olana e. Tena malahelo vady aman-janako aho sefo a. Neniko ny zavatra nataoko e. Mba ampio aho sefo, te hiala amin'io zavatra io aho, inona no mba azo azonao anampiana ahy? Aiza misotro fotsiny dia izay e. Tsy mety fa izay dia aiza misotro. Efa niezaka ange aho fa tsy afaka mihitsy e. Mba toroy hevitra aho rasefo ô. Izay hoe aiza misotro ianao satria tsy zakanao ilay izy. Oh, misaotra betsaka. Izay dia milamina io. Misaotra sefo fa dia hivoady tsy hisotro intsony aho e. Tena hiezaka ho hendry aho sefo. Tsy hampijaly vady intsony, tsy handroaka zanaka intsony aho e. Zao ny famindra, lehilahy dia zao ny famindra, zay efa voa varavarana, tonga dia mandroso zany. Ndry, nefa ahoana izy izany? Ndry, kay trano-bidy ity. Iza amin'ireto moa izany no famoahana azy toa misy karazany roa? Aiza ny faritra misy an'i Savily, aiza Ty, ty kay. Ay. Ô rankizy, aia reto vy zao ô. Toko dada. Sy. Mamo indray ve raolona dada dia. Toko dada rankizy a. Fa inona mihitsy ity mahazo an'i dada e? Mahazo an'i dada. Mahazo an'i dada sambatsambatra dada. Mba miovà moa dada fa mankaleo be a. Ee. Dada ihany no niteny tamin'ilay nivoaka tany amin'ny polisy hoe anie tsy hisotro intsony dia mbola misotro ihany. Zao ve rankizy no atao hoe sambatsambatra e? Jereo nge ny mahazo amin'ny fiainantsika e! Mama jereo fa tapaka lalan-drà mihitsy noho ny ataon'i Dada ihany. Tsy ho inona ataoko fa zay mihitsy no efa zavatra miseho e! Fa tsy hoe avy aty amiko daholo kosa ty ratsy sy loza rehetra rehetra miseho ty, za tsy maniry loza ho anareo zany e! Mba mieritrereta sy mandiniha Dada a! Ampy zay. Ampy zay fa io nge ry Paulette e! De tsoriko aminao a! Dada tsy manana volan-tsolona mama fa matory rehefa KO e! Ao zao dia efa mitady fanila, tsisy ohatr'izany aiza moa eto ambonin'ny tany hoe manana dada hendry tonga dia midodo an! Dia atory fotsiny eo ny ataonao nefa ato an-trano tsisy inoninona, tsisy sakafo, mama tsy afaka mikarama intsony. Raha izany dia izao e, mama ange lila maty tsy afaka manao n'inona fa tanan'ila sy ny tokon'ila mbola afaka manaonao zavatra e. Raha hoe tsisy zavatra mandeha intsony ny organe rehetra dia normal fa izy mbola manana tanan'ila mbola afaka mipasoka, manasa lamba. Andray kosa dada dia efa ataon'i dada vazivazy mihitsy ilay Ianao fiainana. koa efa tsy mianatra intsony efa miasa ianao izany mitady asa. Dia dada ve raha olona mahita vola hisotroana toaka foana nefa ato an-trano tsisy inoninona? Izany mihitsy no mahatonga ahy misotro toaka. Tsy zakan'ny saiko ny mieritreritra an'izany tsy fisiana ato an-trano ato izany, indrindra izany tsy fisian-kaly izany. Tsy vahaolana izany dada. Dia aleoko misotro dia mirevirevy dia adinoko daholo izany olana izany rehefa avy eo. Tsy vahaolana hoa izany. Sao dia ianao ange mba efa tao anatin'ilay any ry Paulette e? Tsy hitanao hoe milay ve ilay izy? Nareo moa efa tsy mety prom milay intsony fa rano indray no sotronareo dia tsy hitako. Nahoana ary Andriamanitra no ampitondranao ahy izao zavatra mavesatra izao? Tena mila tsy ho zakako. Mafy izao ka. Paulette a! Paulette a! Ahoana Dada? Mba omeo rano aho e! Maina be ny tratrako. Ndraso ary aloha. Malaky ianao e! Maina daholo ny any anatiko any. Fa inona izao no marary an'i Dada? Aiza ilay rano e? Ito ary. Ao, ao miarena kely aloha dada. Hay, miarena tsara aloha fa kofona. Paulette a, marary daholo ny vatako e. Marary marina dada zany. Zao dada a. Ie. Mila mibebaka ianao. Ie, ekeko izany zanako a. Ifonao amin'i Jesosy ilay zavatra rehetra rehetra nataonao hatramin'izay. Eny anaka. Dia hitan'i dada? Nibebaka tsy ekena fotsiny fa tena ao anatin'ny fon'i dada mihitsy an. Mino ve ianao fa mbola ho sitrana amin'izao aretiko izao aho ry Eny e, Paulette? Andriamanitra afaka hanasitrana an'i Dada fa izao aloha, voalohany indrindra aloha mila mandray an'i Jesosy Dada. Azon'i Dada izany? Dia avereno amin'ny fon'i Dada izao teniko izao. Ataovy amin'ny fon'i Dada rehetra mihitsy fa aza atao eo amin'ny vava fotsiny an. Andao ary e. Dia avereno izao vavaka izao an. Eny anaka. Jesosy ô. Jesosy ô. Atolotro Anao ny fiainako. Atolotro Anao ny fiainako. Mamindrà fo amiko. Mamindrà fo amiko. Mamelà ny heloko. Mamelà ny heloko. Raiso isan'ny zanakao aho. Raiso isan'ny zanakao. Kao a! Dada! Dada! Hay! Andriamanitro ô! Dada! Hay! Hay! Fa inona ary ity mahazo an'i Dada? Andriamanitro ô! Hay! Hay! Tena maty Dada! Hay! Hay! Mama! Hay! Tena tsy zakako izao. mahazo azy zao raha tena maty dada. Narahanareo teo? Segondra farany. Nolalaovin'i Iaina, Simonety, Sahondra, Felana, niaraka tamin'i Solofo, Roger ary Hery.